25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! Dada ihany e, dada hatrany e! Lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, kalao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy mirodana mbola. Tsy mirodana mbola. Ry vahoaka Morondava, faly aho. Tena faly tonga eto Morondava indray e! Tafahoana ny tia sy ny manina e! Ty ny atao hoe manifesto, samia mihaino. Manifesto, avereno. Avereno indray mandeha. Tia ny hanafoana antsika an'io dahalo io fa aza matahotra anao. Ma, avereno. Ma. Ny atao hoe manifesto dia liste ireo zavatra ho tanterahantsika mba hisian'ny fampandrosoana haingana sy hiverenan'ny fandriampahalemana. Raha ohatra ka te hampandroso ny ara-toekarena eto Madagasikara isika dia tsy maintsy ny secteur privé, ny tsy miankina amin'ny fanjakana no hamporisihana. Dia ahoana anaovana an'izany? Io resaka dabara, dabara, dabara teneninareo ahy io, ho hain'i dada mandamina io fa aza matahotra nareo. Tsy maintsy ataontsika tsara ze mitsinjara an'io e! Azonareo ve? Nandalo taty aho le farany teo, nijanona tao Dabara, niresaka tamin'ny olona teo. Tsy maintsy ho amboarina, misy fanamboarana be io ary io no ataoko voalohan-draharaha hoe Mba hampamokarana Malagasy indray a! Azahoantsika soa. Izao fahatongavanareo aty izao, tsy ho very maina mihitsy izao fa aza matahotra nareo. Ireny fihantsiana sy fiogogana ireny, tsy hisy dikany ireny fa aza matahotra nareo, minoa fotsiny ihany. Eh, mahay be manonga maro tsy nahazo karatra fifidianana ilay te hifidy an'i Dada fa mijaly. Ny Malagasy no mandidy, 7.